Eo amin'ny taranja vato boksa frantsesy dia isan'ny nanana tompon-takairatany tamin'ny taona fito amby sivifolo sivinjato sy arivo sy ny sivy amby sivifolo sivinjato sy arivo tsika tamin'ny alalan'ny andriamatoa parfait Rakotondriana izay mbola ao anatiny izany taranja izany ny tenany amin'izao fotoana izao. Misy ary ny atsiakoavana izay karakarainy ato ato ka dia mitondra fanazavana mikasika indrindra izay ny tenany. Ya, izay ao anatin'ny perfect MMA fahitina dia mikarakara fifaninanana tournoi classe D natao hoan'ny débutant efa misantatra zany. Ny fahafantarantsika anazy dia hoe combat libre, fa ny tena fiantsoana azy dia hoe MMA mixed martial arts, zany hoe fikambanana ary marsoa maromaro zany no mikambana anatina disiplina anakiray. Nokasaina eo atao amin'ny faraky amin'ny telopolo ny volana desambra janvier zao izy io a, ao amin'ny ANS APFLO. Dia araky ny teneny teo hoe ho an'ity andihany voalohany ity dia natokana ho an'ny débutant irery ihany, fa mbola ho avy ny ho an'ny klasy samihafa. Ny tena mampiavaka azy ity voalohany indrindra dia ny reglement en klasy débutant dia manao fiarovana protection complète dia gant de boxe no anaovana, ary ny combat dia atao sur tapis. Ho an'ny match éliminatoire dia reprise iray ihany amin'ny 3 minutes, ary an'ny finale dia deux reprises amin'ny 3 minutes. Fahitany maître parfait le hoe fitiavan'ny malagasy an'ilay MMA amin'ny ankapobeny. Amin'ny ankapobeny tiatsika malagasy ilay MMA, fa ny olana dia mbola tsy mipetraka ny structure na ny rafitra. Ny olana koa dia mbola le amin'ny télévision efa haut niveau na UFC ireny zany no hitantsika malagasy, dia heverintsika fa hoe ireny ny ihany no MMA, fa misy sokajo maromaro ny MMA ary misy organisation maromaro, organisation ray faratapony zao hitantsika amin'ny télévision matetika ny UFC, fa misy karazany maromaro de maro misy ny organisation, ary organisation anankiray zany io atao anatin'ny perfect fire MMA fighting io. Amin'izay fifangarona aiady maromaro zay mety azo ampahafantarina ve inona aby zany hoe karazan'olona mety afaka andray anjara amin'ny hoe tsika tao io a, ny mpiangaliny inona aby? Afaka mandray anjara daholo rehefa mpanao aiady na art martiaux na sport de combat na sport de combat traditionnel ary afaka manao. Iny koa anisan'ny anankiray mampiavaka satria mpanao sport de combat traditionnel dia mihevitra fa tsy afaka mandray anjara ireny. Afaka izy rehefa manaja ny reglement sy ny discipline apetraka amin'ilay fifaninanana io zany. Misy fe zany mety efa mpifanana mialohan'io rehefa raika amin'ny telopolo volana janoary? Ya, efa nisy teo aloha fivoriana maromaro nataonay, napiatsona reo maître de salle, dia ho an'ny androany ariva sabotsy fa fito ambin'ny folo ny volana marsa dia isy fampiofanana indray a ho an'ny mpitsara sy ny mpitsara mpivoatra sy ny mpitsara anjorony zany, satria tsy maintsy apetraka ny fitsipika ho fantatry ny tsirairay. Ny tena zava-dehibe indrindra amin'io dia ny fiarovana ny combattant, sécurité amin'ny combattant zany tena zava-dehibe mba hisorohana ny fioaram-pefy a, tsy maintsy mametraka an'izay laharam-pahamehana izakaiky. Hazakazaka anaty natiora hotaterahana any Ibity ny hazakazaka trail d'Ibity amin'ny volana marsa ho avy izao. Ny Naoxima Sport moa no tompony andraikitra amin'ny fikarakarana ity hazakazaka anaty natiora ity. Tamin'ny herinandro ity dia nisy ny fionany tamin'ny mpanao gazety nentina nampahafantarana misimisy kokoa izany ifaninanana izany. Izany trail d'Ibity ny anarany, andiany voalohany hazakazaka tendrombohitra izay karakaraina ny Ibity amin'ny faharoa amby roapolo ny volana marsa ho avy izao. Distance anankitelo izy a, 30 kilometatra, 10 kilometatra dia 2 kilometatra ho any ankizikely. Karakara inao Oxym Sport foana zany karakara anazy, fa miaraka amin'ny Ligue Regionale d'Athlétisme de Vatomakaratra, miaraka amin'ny Olsima, dia miaraka amin'ny commune ny Ibity, dia miaraka amin'ny Souris botanique de garden.
rehetra fa partira ny 20 ans tsy maintsy manana 20 taona zany amin'ny 2015 sy avy amin'ny 30 kilometatra ny 12 kilometatra enina amby folo taona kategorika D miakatra zany. Ahoana ny fomba fandraisana fisoratan'ny olona anarana zay te handray an-jara? Nakiko maromaro ny toerana fisoratana anarana fa ny eto Antananarivo ao amin'ny kioska ortana Antananarenina hatramin'ny valo amby roapolo ny volana febroary ny any Antsirabe maromaro amin'ny RTVA na ligue d'atletisme na ny usinany olsin. Inona ny tena hoe ampiavaka n'ity andihany voalohany safidinan'le toerana ihany ko? Mariana aloha zany a fa tanjona anankiroany amin'ity hazakazaka ity fanatanjahantena aloha ny voalohany indrindra ampafantarina ny moibit dia ny faharoa sady ny tena hoe tena tanjona levé de fond io zany mba anampiana ny antena teknôlôjia antsirabe ho an'ny zay akizy tsy manana tsy ara-dalàna fisakafoanana zany satria antena manana mamboly spiriline dia manome maimaipoana ny akizy de 2 à 12 ans dia zany fanampiana zany levé de fond anaovana ny lutte contre le malnutrition antsirabe sy ny manodidina. Les trois premiers chaque course zany na lehilahy na vavy amin'ny 30 kilometatra misy prime loka mena dia ny trois premiers amin'ny 12 kilometatra ko dia ny premier de chaque catégorie moa mazava ho azy zany mahazo trophée. Dia iny fanadidinina ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no ametrahako ny veloma ho mandra-piona ho amin'ny herinin'ny toizandro isaorana betsaka ianao tany atokantrano tany anaraka ny fandarana tamin'ny hatramin'ny farany isaorana ihany koa re teknisianina niara-niasa dia mametraka ny veloma ary ho amin'ny herinin'ny toizandro.